Amin'ny fifaliana lehibe indray no antsoina ho tokantranontsika eny amin'ity anio ity. Tonga amin'ny fotoanan'ny fampianarana indray tsika. Laharana fahafiry moa izany no fampianarantsika eny androany? An? Firy? 16, numéro 16 na ny laharana faha 16 ho antsika rehetra ato an-tokantrano izay manaraka an'izany fampianarana izany. Manerana an'izao tontolo izao moa no mandeha ny fampianarana ary ny lohatenintsika dia hoe ny mpanota dia tsy maintsy mankany amin'ny helo ka miomàna ianao izany ny dikan'izay. Izay moa izany no ampianarina eto indray. Dia amin'ny fifaliana lehibe sy amin'ny firavoravoana feno no iarahantsika indray anie amin'ity anio ity. Laharana faha 16 ny fampianarantsika ny amin'izao anio izao ary dia hatrany hatrany moa dia faly be mandroso tokantranonao ny tenako Ambassadeur Nehosoa Ziad Yaha Elia. Tenin'Andriamanitra avy hatrany no jerevantsika hoe io Andriamanitra io aloha dia tena milaza fa tsy mihaino mpanota zany izy e! Zany anie ka tsisy Tena tsisy mihitsy izay sary izay. Vakintsika aloha ny Isaia toko faha 59. Isaia toko faha 59 no jerevantsika dia manaraka ianao izany an. Ny amin'ireto teny ireto dia diniho ny tenanao. Isaia 59 toko faha 59 andininy voalohany sy ny faharoa. Indro ny tanan'i Yavah tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalodalovana fa mahare. Fa ny helokareo no efitra mampisaraka anareo amin'ny Andriamanitrinareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino Izy. Io Andriamanitra io izany dia mazava be mihitsy, ilay Andriamanitr'i Abrahama. Tsindriako tsara eo ilay Andriamanitr'i Abrahama, ilay Andriamanitra marina. dia milaza mahitsy be mihitsy ny hoe tsy mihaino ny mpanota. Fady anazy ny mihaino ny mpanota zany, tsy mety aminy zany. Zany ianao izay mpanota io zany le milaza fa tsy maintsy mpanota dia efa le Andriamanitr'i Abrahama tsy nihaino anao. Reraka fotsiny mankany am-piangonana ary niafaranao tsipy mankany amin'ny helo. Ray izay. Namafisina izay teny izay rehetra amin'ny bokin'i Jaona toko fahasivy, Jaona neuf 31, ok avy antsika indray. Jaona toko fahasivy andininy faha 31 an. Hum. Jaona neuf 31, efa antsika ampidirina avy hatrany ary amin'ny écran ery izany. Fantatsika fa Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Izay. Izany hoe Andriamanitra io izany dia tsy mihaino ny mpanota n'oviana n'oviana. Reraka izany ianao an, hihaino an'io Andriama, hivavaka eo fa efa nilaza Izy fa Izy dia tena tsy mihaino anao ary tsy mety mihaino anao ary tsy hihaino anao mihitsiny an, n'oviana n'oviana. Satria efa nilaza Izy hoe, za ange tsy mihaino ny mpanota an'izany e. Ka dia reraka fotsiny ianao izany hivavaka eo fa efa niteny Izy fa Izy dia tena tsy hihaino anao. Raha misy izany izay mihaino anao dia efa ny devoly hono mihaino anao. Roa izany izay. Marintsika tsara zany zay tenina koroa zay hoe tsy mihaino anao ny mpanota, tsy mihaino anao, tsy mihaino Andria, tsy mihaino an, tsy henoin'Andriamanitra ny mpanota. Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Tsy mihaino anao zany Andriamanitra, zay ny dikan'izay. Eto indray tsika miteny manaraka fa ny mpanota dia tena tsy manana fahefana ho any amin'ny lanitry ny lanitra zany, dia ireo mpanao ratsy zany. Korintiana voalohany toko fahenina, ndao aloha tsika daholo ny teny, Korintiana voalohany. Toko fahenina, ny andininy fahasivy. Vakintsika indray izao teny izao. Ny, ny olona tsy marina moa ko natao hoe mpanota izany. Korintiana voalohany toko fahenina andininy fahasivy ary hitantsika hoe andininy fahafolo izany. Moa tsy fantatrareo va fa ny olona tsy marina dia tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra? Izany hoe, ny olona tsy marina izany dia tsy mahazo mandova ny lanitry ny lanitra. Izay ny atao hoe fanjakan'Andriamanitra mantsy. Tsy ho any an-danitra izany ianao. Lanitry ny lanitra moa no tena fiantso an'azy. Ary aza mety ho fitahana ianareo. Mahitsy be mihitsy io teny io hoe, aza mety ho fitahana ianareo. Anie izay mety voafitaka ianao izany hoe, aa, ny mpanota afaka mankany any. Rehefa mibebaka tsika dia mihaino ny faho, mihaino olona mibebaka io Andriamanitra io. Aleo tsindriaka fa tsy misy an'izany Andriamanitra mihaino olona mifona izany. Hoe androany ianao mibebaka dia rahampitso ianao manota dia aoriana indray ianao manota dia mibebaka dia manota dia mibebaka. Tsy mihaino anao izany Andriamanitra. Hebreo dix 26, aleo heverintsika kely mankaty aloha tsika aloha izay vao miverina indray. Hebreo dix. Firy izy teo? Hébreux dix 26. Hébreux dix 26 dia ny 27. Hébreux dix 26 27. Fa raha minia manota isika, io zany le le olona manota foana dia mibebaka le le ohatra ataonareo am-piangonana mikofesy e, le mifona e, mihorakoraka ao am-piangonana e, mifona e, mifona e, manao indray rehefa avy eo dia mif afaka indray ny herinandro dia mifona indray, dia ity le teny miandry anareo ity. Fa raha minia manota, matoa mantsy ianao mifona zany minia manota indray ianao, dikan'izay, nanao ny tsy mety indray ianao. Rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina, matoa izay ianao an, minia manota, dia fantatrao fa tsy mety io, fa ataonao, dia avy eo ianao mifona indray ianao rehefa avy eo, dia ataonao, dia mody mamela heloka ny mpitondra fivavahana. Tsisy Andriamanitra na io mpitondra fivavahana io koa raha mpanota, satria mampandika lalàna anao koa ary izy. Mankasitraka an'izany hadalana izany izy, dia tsy ny manao ihany fa ny nankasitraka ny manao koa miara-voa daholo. Izay ny lalàna izay. Ka eto izany tsika dia mahita marina mazava mihitsy ny hoe fa raha minia manota, ianao ilay mila mibebaka foana io izany isaky ny tonga ny andro hivavahana dia lasa indray aloha mibebaka. Dia izao nefa nareo nga tsy mibebaka mihitsy e. Ka efa hoe olo-marina ko hibebaka amin'inona? Olona tsy mahay manao ratsy anie ny ato amin'ny Ehosoa, izany no anarana amin'izany, dia hibebaka amin'inona ary moa? Afa-tsy ny olona efa mpanao ratsy ihany dia izay indray an'azy moa izany. Izay tsy miresaka amin'ny mpanao ratsy fa izay ato amin'ny Ehosoa dia tsy manao ratsy izany. Hum. Rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony. Hitanao? Tsy misy fi fanafahana ny fahotana intsony ho an'ny olona izay efa nandray an'i Yahosoa. Izay ilay Andriamanitra tena marina izay. Matoa izany nareo mbola mbola manota foana dia mibebaka dia manota dia mibebaka, tsy ilay marina io miaraka aminareo io fa devoly io miaraka aminao io. Matoa ianao mbola manota foana. Fa raha ilay tena marina izy no tena Andriamanitra dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony ny olona izay efa marina miaraka aminy. Izay ilay midika hoe tsy mahay manota intsony ary tsy navela hanota intsony fa matoa izy manota tsy miaraka amin'i Yehosua izany olona izany. Izay ny teny marina mahitsy be mihitsy izy io. Andininy faha 27, Fa fiandrasana mahatahotra amin'ny fitsarana ary fatezerana mirehitra izay andanin'ny fahavalo rehetra kosa. Izay. Olona iharan'ny fiandrasana mahatahotra sy fitsarana ary fatezerana mirehitra ianao handany anao satria fahavalon'Andriamanitra ianao. Izay no voalazan'ny Soratra Masina. Ka miteny amintsika rehetra hoe tsy misy an'izany hoe manota dia mibebaka dia manota dia mibebaka. Mipetraka ao anatin'ny place-n'ny mini manota sahady ianao. Fa raha vao nafana indray mandeha ianao dia tsy misy fanafana ho an'ny ota intsony. Madio ianao dia tazomy mandrakizay. Izay ny antony nanomezana ilay Fanahy Masina hahatonga anao tena ho lasa parfait, izany hoe tena tsisy tsiny, tsisy kilema, tanteraka. Tsy mahay manao ratsy ny dikan'izay. Izay izany no teny nomena antsika voalohany mikasika ny amin'izay hoe tena tsy mahay manao ratsy anie ny ato amin'ny Yehosua e. Ary tena tsy mahay an'izany izy. Fa ianao mbola manoto io izany, tsy izy ianao. Verentsika amin'izay ilay izy, ilay Korintianina voalohany satria mazava izay ny teny Korintianina voalohany. Toko fahenina dia ny andininy fahasivy teo izany. Izay. Moa tsy fantatrareo va fa ny olona tsy marina dia tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra? Aza mety ho fitana ianareo. Tandremo anao voafitaka izany fa ny mpijangajanga sy ny mpanompo sampy sy ny mpaka vadin'olona sy ny sodomita Andininy fahafolo, Sy ny mpangalatra sy ny mpierina sy ny mpimamo sy ny mpanaratsy ary ny mpanao an-keriny dia tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Izay. Izany hoe ny olona mpanao ratsy mihitsy izany dia tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Ireo ilay tsy mahazo miditra any ireo. Ireo ilay mpanota ireo. Dia verifieo izany ny place-nao aiza ao amin'io ianao. Verifieo tsara ny place-nao aiza ho aiza eo ianao izany. Fa tsy mahazo miditra eny lanitra eny lanitra ianao hozy ny tenin'i Dada Yavah. Nampitondrena an'i Yehosua, nampitain'ny Apostoly. Izay izany ny zavatra misy izay. Faharoa, tsy haiko hoe un, deux, tsy haiko intsony na fahafiry izao na fahafiriny, fahadimy, fahenina angamba dia tsy haiko intsony. Teny omena antsika indray, Apokalypsy. Apokalypsy toko faha-21, andininy faha-27. Apokalypsy 21, 27. Apokalypsy 21, 27. Ary tsy mba hiditra ao mihitsy izay tsy masina, na izay manao vetaveta, na izay mandainga, fa izay voasoratra ao anatin'ny bokin'ny fiainana izay ny Zanak'ondry ihany. Tsy mahazo miditra ao anatin'izany lantilanitra izany mihitsy anie ny olona mpanao vetaveta. Ny olona tsy masina, ka ny olona tsy masina izany dia ny olona mpanota ilay mpanao ratsy tahaka anareo, tahaka anao, ilay tsy mety miala amin'ny fahotana, ilay manaratsy an'izao fanjakana masina izao, izay mpandainga, efa impiry nandainga ianao izay, ary ny androm-piainao dia lainga sy fitaka fotsiny mandraka androany. Ary ianao tsy ho afaka eo izany raha tsy manatona an'i Yehosua ianao e. Fa izay voasoratra anatin'ny bokin'ny fiainana izay ny zanak'ondry ihany no lasa miditra any satria ireo ilay tsy mahay manota satria efa tafaraka amin'ilay zanak'ondry ka ny anaran'ilay zanak'ondry dia tsy iza fa Yahosua ilay manala ny fahotana lasa tsy manota intsony izay miaraka aminy lasa olo-marina izy. Apokalypsy 21 27 Fanaporofoana anao fa tsy ho tafiditra any amin'ny lanitra lanitra izany mihitsy ny mpanota aza lany andro eo anao fa tena izany hoe diso adiresy mihitsy ianao. Apokalypsy 21 huit Apokalypsy 21 huit Fa ny osa sy ny tsy mino, ny vetaveta sy ny mpamono olona sy ny mpijangajanga, ny mpanao ody ratsy sy ny mpanompo sampy, ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany ao anatin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara, fa izany no fahafatesana faharoa. Izany teny izany izany dia tena mametraka amintsika rehetra mihitsy ny hoe tsy mahazo miditra ao anatin'ny lanitry ny lanitra mihitsy ny olona tsy mino. Tsy mino an'i Yahoshuah ny dikan'izany. Yahoshuah ilay manala tamin'ny fahotana. Hiditra amin'izay tsika hoe iza kay no atao hoe mpanota ary aloha? Rehefa henonao izany rehetra izany, ny mpanota dia ny olona tsy mino an'izao atao hoe Andriamanitr'i Abrahama izao. Izay aloha. Ary ny anaran'ny Andriamanitr'i Abrahama dia Yaiavah. Ary izay miaraka aminy dia afaka amin'ny fahotana. Nosoloinareo andriamanitra hafa io Yaiavah io. Samia mandinika an'izay nanovainareo an'azy ihany fa be dia be nanaovanareo an'azy ihany e. Ary izay netran'ny tsy niaraka tamin'io Andriamanitra Yaiavah io dia lasa mpanota daholo manerana an'izao tontolo izao. Porofon'izany ianao e! Aza mandainga ianao. Iainanao izany hoe tsy maintsy manao ratsy izany ianao. Mandainga, mangalatra, misoloky. Tsisy mandeha marina mihitsy e! Samia mandrefy ny tenany hoa. Ny sasany koa manambady efatra, nefa aloha milaza milaza fa miaraka amin' Andriamanitra i Abrahama, manambady folo. Sa dia misy manao fampianarana hoe ka be loatra ny vehivavy ka tsisy mpamelona izy fa aleo aleo izy atao lehilahy iray atao manambady be dia be. Misy mamorona fampianarana ohatran'izany ilay olombelona. Ianao no te hijangajanga, ny tena marina ko ataonao an'izany izy. Izany sary misy daholo izany. Ao ny sasany dia tena ovaina fotsiny ilay anarana. Sasany milaza fa mivavaka amin' Andriamanitr' i Abrahama nefa ny manao manompo sampy, manao sikidy, mifamosavy. Zava-doza anie izany e! Ny fijangajangana moa dia efa tsy resahana intsony. Tsy misy Andriamanitr' i Abrahama izany namela an'io hoe lehilahy iray manambady be dia be io. Fa efa namoaka lalàna io Andriamanitr' i Abrahama io tamin'ilay Yahoshua ilay zanany malalany izay nirahany. Efa naneho fanaporofoana ve tena niteraka io Andriamanitra io ka tsy resahako intsony? Io Yehosua zanany malala io mihitsy namoaka adidy sy lalàna satria mpaminany io ary ny mpaminany israeliana israeliana efa nampianariko antsika fa tsy maintsy henoina ny mpaminany israeliana dia ny mpaminany israeliana farany nefany an Yahosua namoaka lalàna hoe lehilahy iray an manambady vehivavy iray. Za zao nge tsika hijery an'izay teny izay any amin'ny bokin'ny Filipianina any angambany izay. Aleo karohiko kely an. Korintiana ilay izy ka. Korintiana voalohany toko fahafito andininy faharoa. Korintiana voalohany toko fahafito andininy faharoa. Andininy faharoa, Anefa noho ny amin'ny fijangajangana, dia aoka ny lehilahy rehetra samy hanana ny vadiny avy, ary aoka koa ny vehivavy rehetra samy hanana ny vadiny avy. Izay. Samy manana ny vadiny izany. Dia vakintsika io amin'ny teny frantsay dia fantatsika fa tsy hoe koa ny manambady lehilahy be dia be ny vehivavy na manambady vehivavy be dia be ny lehilahy, fa izao no voalaza ato amin'ny teny frantsay. Un Corinthiens chapitre 7 verset 2. Toutefois, pour éviter l'impudicité, que chacun ait sa femme et que chaque femme ait son mari. Tsy misy hoe que chacun ait ses femmes, non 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 non. Hoy ny teny anglisy hoe no no no. One man for one wife. Izay ny dikan'izay ny amin'ny teny anglisy. Izany hoe un homme pour une femme. Que chacun ait sa femme. Donc, izany hoe lehilahy anankiray manambady vehivavy iray. Lalàna navoakan'io Andriamanitr'i Abrahama io tamin'ny alalan'ilay mpaminany farany Yahoshuah nampidonena ny mpianatra araka ny voalazan'ny Soratra Masina. Et que chaque femme ait son mari. Donc, un seul mari pour une seule femme et une seule femme pour un seul mari. Izany hoe vehivavy iray ho an'ny lehilahy iray, lehilahy iray ho an'ny vehivavy iray. Samia mandrefy ny an'azy daholo nareo. Fa tenin'ny mpaminany Israely ihany io ary tsy azo lavina mihitsy. Samia mandinika sy mieritreritra hoe inona ity hadalana be nataon'ireo olombelona ity e? Izany nitsipazanao an'i Amiely daholo izany. Tsy Andriamanitr'i Abrahama no miaraka aminao rehefa nandika an'izany ianao. Fa zavatra hafa io arahanao io. Fianaran'i Andriamanitr'i Abrahama fa mazava be i Yavah. Ianao izany mba iza? Dia samia mandinika dia jereo ny fihetsikanao taorianan'izay. Fa ianao mahita mihitsy fa mpanota ianao. Ary rehefa mpanota ianao, tsy izy ilay miaraka aminao io. Tsy izy no tompoinao. Mahatonga saina e! Zay. Antsika ary hijery ny sary manaraka. Ny fanovana ilay anarana. Satria hoe tsy mino. Ny otra sy ny tsy mino. Na iza na iza nanova an'ilay anarana dia efa tsy mino ianao ny dikan'izay. Satria efa nampahafantaranao ilay anarana marina hoe Yahoshuah. Rehefa tsy mino an'i Yahoshuah izay nanala olona amin'ny fahotana ary nahatonga olona tsy manota intsony. Preuve tangible hozy ny teny frantsay, izany hoe tsy azonao ialana mihitsy ilay izy e! Mipetraka tsara mihitsy ilay preuve. Ka raha ohatra ianao izany aheno an'izany fanaporofoana izany hoe lasa tsy mahay manota intsony ny olona rehefa tafaraka amin'i Yehosua. Rehefa henonao izany fampianarana izany hoe lasa tsy manota intsony ny olona rehefa miaraka amin'i Yehosua. Ka tsy mety nanatona an'i Yehosua ianao, efa mpanota ianao izay. Zay le hoe tsy mino. Le anao mampanota anao ary tsy nafaka anao ny fahotana. Mandraka androany. Inona ny antony tsy ninoanao ny fahamarinana nomena anao? Rehefa tsy nino an'izany ianao dia ho any amin'ny helo ianao dikan'izay. Zay le hoe ny osa sy ny tsy mino. Ianao izany tenenina izany. Satria le nitompoinao tsy nahafaka anao tamin'ny fahotana. Mampanota anao mandraka androany. Tsy izy hoa iny. Ianao niharan'ny fitsarana hoe tsy mahazo mankany amin'ny lanitra iny lanitra ianao. Lany andro mivavaka any ianao niteny izy. Zay. Tsy mino anao. Efa nitenenina aho fa tsy izy ny krismasy. Namoaka lalàna teto mihitsy ny ambassadeur ny Yosua Elia izay ny tenako. Hoe ity ny lalàna mirama milaza fa tsy azo atao ny mitandrina an'io krismasy io na mankalaza an'io. Mamaly fotsiny nareo avy any hoe zay tsy maintsy mitandrina krismasy satria maneran-tany ny anaovana an'io. F'iza milaza fa rehefa maneran-tany dia tsy maintsy ataonao? F'iza moa milaza aminao fa rehefa atao maneran-tany dia mety ny dikan'izay? Lalàna avy aiza no miteny an'izany? Fampianarana avy any amin'iza no namoaka an'izany? Nareo amin'izany, izany izao dia fandikan-dalàna ataonareo olombelona daholo izany hoe tsy te halala nareo. Ka rehefa tsy te halala dia aleo izay tsy te halala mandeha mankany amin'ny lalana maha tsy te lalana tsy te lalana azy ihany fa ianao izay maheno kosany an, miverena aty amin'ny fahamarinana ianao. Miverena aty amin'ny fahamarinana ianao. Manatona an'i Yehosua. Manaraha an'i Elia amin'izay ianao. Ireny izao mariky ny tsy finoana daholo ireny. Hoe le nitompoanao hatramin'izay nampanota anao, ary iny fa mbola lasa nandeha nanota indray ianao satria efa niforoporofona taminao fa tsy azo atao ny mahamantatra an'io zanak'Andriamanitra io tao amin'izy nofo, tsy azo atao intsony izany, na dia fantatsika ary izy izany tsy azontsika atao intsony izany. Lalàna napetraka mihitsy anie izany e! Nefa ianao dia mitondra an'iny baibolinao iny, nefa ianao dia mbola nanao ihany ianao, ka tsy efa minia manota ve ianao ny dikan'izay? Raha minia manota antsika, efa nanao daholo nareo zao tamin'iny 25 décembre iny, niara nanota daholo nareo rehetra rehetra. Zay vao teny hoe niara nirona. Niara nirona amle any amin'ny tsy izy tsony e. Samia mieritreritra e. Samia mieritreritra. Zay. Andao vao aventsika hoe tsy eken'i dada Yavah mihitsy ny ny hanovana an'io anarana io. Andao vakintsika izay teny izay arikatra amin'ny bokin'ny Isaiah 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 quarante firy moa izay? 48 11? Hum. Isaiah 48 11. Dia mandray an-tsoratra daholo izany nareo an? Hum. Isaiah 48 11. Noho ny tenako, eny, noho ny amin'ny tenako ihany no nanaovako an'izany. Indrisy lotoina ny anarako, fa ny voninahitro tsy omeko ny hafa. Izay. Indrisy izy lotoina ny anarako fa tsy omeko ny hafa io voninahitra io. Izany no porofo fa tsy eken'i Dada Yavah mihitsy ny hanovana ny anarany. Raha i Yavah no omena voninahitra dia tsy azony ovana atao hoe Jehovah na Jesosy na i Jesoa. Na i Jésus na Jesus na Allah na Brahma na Vishnu na Shiva na Bouddha na tsy haiko intsony izay mety hiantsoanao any e! Non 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 non! Tsy azo atao! Andriamanitra tokana ny Andriamanitra tompon'izao tontolo izao sy nahary anazy dia ny retraretra hita maso sy ny tsy hita maso ary be dia be ny tsy hainareo sy tsy fantatrinareo ny nahary an'izany dia ilay nitondra anarana hoe Yayavah dada malalako dadan'i Elia zany dadan'i Yahoshua zany. Tsy omeko ny hafa ny voninahitra, nefa efa nomenao hafa izy e. Ny voninahitra tokony omena an'i Dada Yavah nalefanao tary amin'ny Andriamanitra tsisy tary. Efa nanota ianao ary miomàna ny hatezeran'i Dada Yavah. Izay ilay hoe tsy maintsy makany amin'ny helo e. Miomàna ianao. Ny aza mba maty moa ianao io. Miomàna ianao fa tsy maintsy hitsipy any amin'ny helo ianao. Ny aza mba maty moa ianao io. Miomàna ianao fa tsy maintsy hitsipy any amin'ny helo. Ny fanovanao an'io anarana io. Yahyavan novainao zavatra hafa. Yahoshuah novainao zavatra hafa. Miomàna ianao. Izay ilay atao hoe tsy mino. Ianao tsy mino mihitsy fa ny inoanao dia Andriamanitra mametraka anao ho mpanota, izany ny inoanao. Andriamanitra mandefa anao mankany amin'ny helo, izany ny inoanao. Tena mampalahelo. Minoa tsara an'ilay teny ianao dia refesy ahoana ny ilazanao fa ho avy ho tonga any amin'ny lantilanty izany ianao. Hum, tsy mankany ianao. Omeko anao ny valiny, tsy mankany. Ary io tsy azonao forcer-na amin'ny teny amin'ny teny fotsiny, ah izay tsy maintsy mankany. Nga io azo atao an'izany? Tsy mankany fotsiny izao koa ianao. Izay koa tsy azonao lavina, tsy mahazo mankany ianao. Aiza? Any amin'ny lantilanty. Tsy mahazo makany ny mpanota, mpandika lalàna. Ahoana ny anaran'io Andriamanitra io no voavainao? Ary voaporofo satria tsy afaka tamin'ny fahotana ianao. Mpanota ianao mandraka androany. Zay. Efa voaporofo mihitsy hoe ianao nge efa mpanota foana e. Ka rehefa mpanota dia tsy tsisy tsisy Andriamanitra marina miaraka aminao izany. Satria ny lalàna dia hoe fa izay rehetra nanota dia sady tsy mahita an'azy no tsy mahalala an'azy. Mazava be nge izany lalàna izany e! Donky vakintsika ny Jaona voalohany e! Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahadimy sy ny fahenina. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahadimy sy ny fahenina. Ary fantatrareo fa izy no naseho hanaisotra ny ota ary tsy mba misy ota mihitsy ao aminy ao. Fa izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota, koa izay rehetra manota dia tsy nahita an'azy no sady tsy mahalala an'azy. Hitanareo? Tsy nahita an'azy hono ilay mpanota ary tsy mahalala an'azy. Iza izany no hitanareo mpanota io satria ny soratra masina dia milaza fa tsy nahita an'azy nareo ary tsy mahalala an'azy. Ianareo mpanota ange miantso Jesosy Jesoa e. Eto anefa ny teny hoe tsy nahita an'azy nareo ary tsy mahalala an'azy. Tsy izy ange izany Jesosy Jesoa no dikany. Tsy izy Jesosy, tsy izy Jesoa, tsy izy Jésus, tsy izy Jesus. Tsy izy daholo ny rehetra rehetra any. Rehefa Andriamanitra naha-mpanota anao dia tsy izy. Aza mba miteny Andriamanitr'i Abrahama zany fa tsy izy io. Nampanota anao. Lasa mbola manao idolatrie ianao. Lasa mbola manao ny fanompoan-tsampy maro samihafa ataonao. Lasa mbola manao famosaviana ianao. Zava-doza amin'ny natao. Samia mieritreritra. Ny fijangajangana, ny adultère, ataonao foana. Andriamanitra iza no miaraka aminao e? Tsy ilay Andriamanitra marina. Saingy izy moa tsy mba nampiseho hery sy fahefana taminareo dia izany izy itiavanareo hoe tena mahery ny anareo fa tsy ohatran'izany intsony izao. Tsy ny anareo izany no mahery fa efa tonga eo aminareo ilay tena mahery. Ary tena ny tompon'ny hery sy ny fahefana mihitsy ity tonga ity. Yahyavan no anarany. Ary ny zanany dia Yahoshuah. Ary ireo anankiroa ireo no naniraka an'i Elia. Zia dia ahy Elia izay hitan'ny masonareo. Tonga izy ity. Raja ve za manaporofo anareo ny tsy mety ataonareo e? Mpanota nareo ary tsy ho any amin'ny lanitra lanitra zany mihitsy ny n'oviana n'oviana fa mpanota. Ka mampanota ny mpanota dia tsy afaka makany amin'ny lanitra lanitra ny mpanota. Fa ny mpanota dia tsy maintsy hitsipy ho any amin'ny helo. Ary tsy maintsy ho any amin'ny helo mandrakariva mihitsy nareo satria maninona? Satria nanao ny tsy mety. Ary rehefa manao ny tsy mety dia tsy maintsy ho any amin'ny helo. Ary rehefa mpanota dia tsy maintsy makany amin'ny helo. Fa ny mpanota dia tsy maintsy ho any amin'ny helo. Voalazan'ny lalàna izany hanao zava-dehibe. Ka anjarantsika no mandinika sy mieritreritra an'izay manomboka eto hoe aiza ny place-nao. Anisan'ny fahotana daholo izany rehefa manao ny tsy fahamarinana. Ota ny tsy fahamarinana rehetra rehetra. Ndray vakitsika indray izay. Ity ny kilasin'ny mpanota ity. Andao indray tsika andeha hanome karazana teny maro samihafa izany. Jaona voalohany toko fahatelo toko fahadimy azafady indrindra e. Toko fahadimy andininy faha 17 angamba izy izay. Eh diso ny misy lovaina aty fa tena bloquer-ko be ny ato. Aleo averiko kely indray mandeha Jaona voalohany toko fahadimy andininy faha 17. Jaona voalohany toko fahadimy andininy faha 17. Ota avokoa ny tsy fahamarihana rehetra rehetra. Izany hoe rehefa tsy fahamarinana izany dia efa otana daholo ny dikan'izay. Izay no voalazan'ny lalàna izany izay. Izany hoe rehefa manao ny zavatra tsy mety eo anatrehan'io Andriamanitra io ianao, zavatra mankany amin'ny tsy marina, dia efa fahotana izay ary tsy handeha tsy miditra any amin'ny lanitry ny lanitra ianao. Izany no mahatonga ny olona ato amin'ny Ehosoa parfait. Tena tsisy kianina, tsisy tsiny. Fa ny mpanota kosa dia mitsipy mankany amin'ny helo. Ary inona ty hoe mpanota? Ny olona mandeha amin'ny tsy marina rehetra rehetra, mamitaka, mandainga, misoloky, zany no atao hoe mpanota zany. Rehefa tsy fahamarinana dia mpanota, ary rehefa mpanota dia tsy mahazo mankany amin'ny lanitry ny lanitra. Tadidio, strict ny fidirana any. Andriamanitra masina sy marina ny tompon-trano any dia tsy tia zavatra maloto izy e. Ka ianao hitsofotsofoka any amin'ny trano ihany, roahiny ianao satria maloto. Tsy mahazo miditra any ny ratsy hozy ny teniny, fa ny masina ihany no mahazo miditra mankany. Masina sy tsara. Zay. Mazava be mihitsy ny teny. Ohatra rehefa tsy mankatò an'io teny io ianao dia efa mpanota ianao izany izay. Zao tsy aloha hiditra indray antsika amin'ny teny manaraka mihitsy hoe ahoana ny ny andrefesana hoe manota indray ny olona anankiray fa rehefa tsy fahamarinana aloha izany dia efa ota. Misy lalàna nomena anao. Dia indray ny andrefesana anazy. Rehefa nodikainao ny lalànan'i Yehosua dia mpanota ianao. Izay indray no resahantsika eto indray hoe lalànan'i Yehosua rehefa nodikaina dia efa mpanota koa ianao. Aleo aloha eh, efa mety ihany tsika fa aleo arahantsika izy fa mety daholo. Jaona voalohany toko fahatelo a. Andininy fahefatra. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahefatra. Izay rehetra manota no mandika ny lalàna, fa ny ota no fandikana ny lalàna. Izay indray izany ny teny hitantsika eto amin'ity sary manaraka ity hoe ny ota no atao hoe fandikana ny lalàna, ary izay rehetra mandika lalàna no atao hoe manota. Izany hoe rehefa manota ianao izany, rehefa nanota ianao izany, nandika lalàna ianao ny dikan'izay. Izay izany ny dikan'izany ho an'izay tsy mahalala. Mazava be izany teny izany ary tena mipetraka tsara mihitsy ilay fanazavana. Inona izany ilay lalàna hoe mampanota anao izany? Ndao tsika aloha hiverina arika hatramin'ny didy folo. Efa namoaka didy Dada Yavah fa ny lalàna Mose dia tsy azo anampiana ary tsy azo anesohana. Deoteronomia quatre à deux. Deoteronomia quatre à deux. Aza ampianareo ny teny an. Iza daholo izany ilay mpandika lalàna izao, ilay tsy mahazo mankany amin'ny lanitry ny lanitra? Efa fitsarana izany ity omen'i Ziad Elia anao ity. Deoteronomia toko fahefatra, Ity ny lalàna mitsara anareo dia samia mandinika ny ataony amin'izay an, dia amboary dieny izao ny andamianareo ny fitsarana anareo fa efa omeko izy ity, ahoana ny hamalianareo anazy? Ketriketreho amin'izay ary dia ho hitantsika ny mahafaka anareo. Deoteronomia quatre deux. Deoteronomia quatre deux. Aza ampianareo ny teny izay andidiako anareo. Ary aza anesoranareo fa tandremo ny didin'ny avy Andriamanitrareo izay andidiako anareo. Tsy azo atao izany manampy sy manaisotra ny teny amin'ity didy folo sy lalàna Mose ity. Ny zavatra nisy anefany, tsy navelan'i Dada Yavana atao intsony ny fisoronana. Fa raha vao manao fisoronana nareo an, dia mitovy amin'ny mamoraka vozon'alika sy mitondra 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 rà kisoa. Fa ny tena mipetraka, iza aminareo nefany izay mitandrina didy folo no. Mba nanatanteraka ny fankatoavana an'io fisoronana io. Satria ny lalànan'ny fisoronana dia ao anatin'ny bokin'ny Levitikosy toko fahenina ambin'ny folo. Ny bokin'ny Levitikosy toko fahenina ambin'ny folo iray manontolo no milaza ny hoe ity ny lalànan'ny fisoronana ataonareo mba hanafahana anareo amin'ny fahotanareo indray mandeha isan-taona. Ary lalàna tsy azo sarahana amin'ny bokin'i Mose izany. Aleo ange vakintsika ny Levitikosy toko fahenina ambin'ny folo fa misy ny lalàna atao hoe fisorohana, fanafahana ny fahotan'ny zanak'Israely indray mandeha isan-taona. Levitikosy toko fahenina ambin'ny folo andininy faha, iza moa izany? 33 an, aleo hatrany andininy 34 e, 34 avy hatrany, Levitikosy 16 34. Ary ho lalàna mandrakizay ho anareo izany, hanaovana fanavotana ho an'ny zanak'Israely indray mandeha isan-taona, hahafahany amin'ny fahotany rehetrarehetra. Any hoe misy lalàna fanafana fahotana indray mandeha isan-taona izany atao ho an'ny zanak'Israely, lalànan'ny fisoronana. Ka io Levitikosy toko faha-16 iray manontolo io izay. Izay ilay hoe tsy azo anampiana, tsy azo anesorana. Fa ny tena mipetraka, maninona nefa nareo tsisy nanao an'io Levitikosy toko faha-16 io? Efa nandika lalàna nareo. Satria hoe tsy azo anampiana io, tsy azo anesorana. Ka rehefa mitandrina didy folo nareo dia tsy maintsy manao lalànan'ny fisoronana. Ahoana nefa nareo tsy nanao lalànan'ny fisoronana? Mba valio kely ange izay ry mpitandrina didy folo rehetra rehetra dia anareo mpivavaka asabotsy sy mpivavaka alahady. Aiza lalànan'ny fisoronana tsy nataonareo? Iza moa no miteny taminareo hoe ampidiro ao izany Andriamanitrinareo izany, Jesosy Jesosy nataonareo nitsofoka tao anatin'io fitoerana io, io resaka fisoronana io, iza no nampanao anareo an'izany? Fahotana mahatsiravina tahaka ny ahoana ity nataonareo ity? Mpanota nareo. Tena nanota mihitsy nareo satria nandika lalàna. Omeko ny fanazavana teo hoe raha ny didy folo izany dia tsy maintsy raha te ho afaka amin'ny fahotana ianao dia manao fisoronana ianao indray mandeha isan-taona. Izay vao afaka amin'ny fahotana ho an'izay mitandrina didy folo. Nanina no tsy nataonareo izay? Satria tsy azo esorina ao anatin'ny didy folo lalànan'ny fisoronana Levitikosy toko fahenina ambinifolo. Nefa nareo rehetra rehetra tsisy nanao an'io. Midika izany fa efa nandika lalàna mahatsiravina be nareo eo imason'io dada Yavah io. Ary tsy mendrika anareo intsony miditra any amin'ny lanitry ny lanitra satria efa nanota nanota ny didy nareo ary nandika lalànan'i Mosesy. Mendrika anareo ny fitsipazana mankany amin'ny helo. Miomàna nareo ry sabatista sy aladista rehetra rehetra, le mpivavaka asabotsy sy alahady ny dikan'izany. Préparez vous pour être jeté en enfer. Hum. Hoy ny teny anglisy hoe be ready. Mba ataotaoko fahatany izy fa ohatran'ny metimety ihany izany teny izany. Hum. Be ready. Zay zany ready satria ready izy fa tsy ready fa be ready zany. Ohatrohatran'izay ilay izy e. Dia soyez prêt zany ianao fa ho atsipy any amin'ny helo e! Hum. Hitako ianao izay tena mizezizezy teo tsy ho any io. Mba valia kely izay. Fa raha andeha hanontaniana hoe aiza ny Levitikosy toko fahenina ambinifolo tsy notanterahanao raha mitandrina didy folo ianao. Doza ianao hoe ka ny tenin'Andriamanitra rehetra amin'ny boky Nisiana ampianarin'ny ambassadeur Nioso hoe tsy azo atao intsony io. Zany no porofo fa tsy azo ataonao intsony mitandrina didy folo ny dikan'izay fa mialà ataonao raha vao mi-bloquer ny dada Yavah io a dia midika avy hatrany fa aza mitandrina io intsony ary ny porofo mitoaka amin'ny tendanao a potehiny hatrany amin'ilay tempolin'i Jerosalema tsy navelany ho tandremana intsony ny dikan'izay a ny didy folo a tsy navelany natao intsony ny fisorohana ka iza no nampanao an'io? Naninona nalainao raha Jesosy Jesoa dia natsofoka anao tao dia lasa ianao nitandrina didy folo? Tena fahotana mahatsiravina mihitsy ny nataonao. Miomàna ry mpitondra fivavahana sy ry mpivavaka izay niaraka taminy. Miomàna ianareo. Ndao ange vakintsika e. Tena dada Yavah mihitsy nanafoana ny didy folo voalohany a. Ahoana anefa ianao mbola mitandrina? Efa fihetsika mandrava didy folo ange ny nataony amin'ireny hoe nipotehiny ny tempoly e. Ary nanao filazana izy hoe izay mbola manao fanahy intsony nareo a, mitovy amin'ny mitovy amin'ny mitondra ran'alika. Ahoana moa mbola hidiranao amin'izany? Ny fanaovanao an'izany ange dia midika fa hiantsy ady amin'io dada Yavah io ianao e. Izany no porofo fa tena nandika lalàna mahatsiravina mihitsy ianao. Efa noteneniny fa tsy mety intsony ny mitandrina an'io satria izy mihitsy ni-bloquer an'ilay fanaovana fisorohana izay fanafanana ny fahotana. Matoa ianao niditra tao anatin'io didy folo io dia efa tsy efa nisoratana ohatran'ny efa nisoratena ohatran'ny voatango ianao hoe ianao dia efa lasa mpanota ary ianao ihany no mi-confirmer ny tenanao fa mpanota. Midika izany fa tsy ho any amin'ny lanitra lanitra ianao. Ianao mihitsy nanao sonia fa dia mpanota ianao. Satria efa tsy misy fi famafana ny fahotana intsony amin'io rafitra io. Satria efa nopotehin'i Dada Yavah amin'ilay Isaia 66 trois, donc efa ekentsika e. Isaia 66 trois hoe izay mitandrina, izay mbola manao ny fitandremana ny didy folo an, dia efa nopotehina ilay fisorohana tsy azo atao intsony. Ka raha nopotehina ny fisorohana tsy azo atao intsony an, izay miditra ao izany dia efa mpanota automatique. Tsisy intsony ny famafana ny fahotana ko. Zay ny logique-n'ny zavatra ary marina be zay. Fa jereo ange ny nataon'ilay olona indray e. Fantany fa niravana tokoa ilay fisorohana fa nalain'i Jesosy Jesoa, Jesus Jesus, dia natsofony teo amin'ny place-n'ilay fanaovana. fanesorana fahotana. Tena ohatran'ny hoe manompa vararaka an'i Dada Yavah mihitsy ny tena marina, ilay Andriamanitr'i Abrahama. Ompa vararaka tena mankany amin'i Dada Yavah mihitsy hoe ianao no tena foanina an'ity fa izay soloinay hafa indray ity. Andriamanitra ô sao hadalana nataonareo olombelona zao. Zany ny mariky ny maha mpanota anareo ary ze mivavaka isra miantso Jesosy Jesoa, Jesus Jesus, ary mitandrina didy folo automatique nanaraka an'izay dia nilaza daholo tamin'ny vavany fa tsy maintsy mpanota ka inona tonga anareo mpanota tsisy fanafana fahotana Isaia toko faha 66 andininy faha telo teto nanaporofoan'i Dada Yavah fa tsy tsy mila inona moa tsy mila Tsy mila an'le fisorohana nataonareo intsony aho, ary anisan'ny nanapotehiny ny tempoliny izany no fanamarinana hoe tsy mila an'io intsony aho. Isaia 66 trois. Ze mamono omby dia ohatran'ny mamono olona, zay ary le izy eh. Ze mamono ondry atao fanatitra dia ohatran'ny mamolaka vozon'alika, ary ze manatitra fanatitra ho anay ohatran'ny manatitra rà kisoa, ary ze mandoro ditin-kazo manim-pofona fanati-pahatsiarovana dia ohatran'ny misaotra ny sampy. Zany rehetra zany ange re olona fa milaza mihitsy hoe tena tsy mety amiko mihitsy ilay zavatra ataonareo e. Ary tena mahatezitra anazy mafy mihitsy ilay zavatra ataonareo. Ahoana amin'izay ny hevitra anao araka? Nefa ianao dia tena nesorinao mihitsy ity ICA 66 ity tokoa. Tena natanao mihitsy na nanaisotra an'io fa nisoloanao an'i Jesosy daholo ilay zavatra rehetra tao sy Jesoa. Iza no nampanao anao an'izany? Lalàna taiza nahafahanao nanao an'izany? Nefa ianao dia mety asoratra mivandravandra hoe aza nampiana dia aza nesorina. Deoteronomia 4 2. Ka ny fampidiranao an'i Jesosy, Jesoa, tao anatin'io place-n'io fanaovana sorona omby sy ondry sy osy io dia midika fa tena nososenao ny tenin'i Dada Yavah hoe aza nampiana dia aza nesorana. Nososenao izany teniny izany. N'inon'inona no teneninao. Satria mahitsy be ilay teny hoe aza nampiana io dia aza nesorana. Eny fa na ilay Zanak'Andriamanitra aza dia niteny mihitsy ny hoe tsy hisy ho foana ny amin'io didy fo sy lalàna Mosesy io ho an'izay mitandrina azy. Na tendron-tsoratra iray aza na na inona moa? Na litera iray aza. Izay no tenin'ilay Zanak'Andriamanitra. Nefa ianao ity tena nanala sy nanaisotra mihitsy. Ahoana moa ny hahafaka anao amin'izay? Ry mpitondra fivavahana sy ry mpivavaka izay nitandro ny didy folo, efa fitsarana ity omeko anao ity. Ndana tadiavo teny izao. Ketriketreo ny hahafaka anao aho. Ary omeo anah ny valinteny raha mahita ianao. Fa raha nahita ve nareo tsy efa niakatra tety nareo niteny taminay hoe ao fa valiako ianao e! Aiza ny hamalianao io lalàna lalàna ange no omeko anao fa tsy tora-po e! Soratra mivandravandra be hita amin'ny voamasonao io. Zany ilazako aminao zany. Be mieritrereta mihitsy ianao niteny izy. Mazava be ny tenin'i Dada Yava hoe Tena raha mbola manao an'io ianao dia tena zava-doza e! Tsy mety, nefa dia natsofoka anao tao fotsiny izao Jesosy. Jesoa. Izao ange vakintsika amin'izay ny tenin'i Yehosua e! Araka ny bokin'i Matio. Betsika ny tenin'i Yehosua, Matio toko fahadimy e! Ity ilay mahafinaritra anareo be mihaino an'ity dia averiko aminareo mihitsy izy. Matio cinq dix-huit. Ahoana ny teny ao Matio cinq dix-huit? Tena voalazanao mihitsy ilay izy, averintsika mihitsy. Izao no voalaza ato, Matio cinq dix-huit, Fa lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, Mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany, dia tsy hisy ho foana akory ny amin'ny lalànan'i Mose, na i Mosesy na Moizy, na dia litera iray aza, na te, na tendron-tsoratra iray aza, mandra-pahatanterak'izy ireny. Tsy misy ho foana hono io izany. Tsy azonao foanina ilay Zanak'Andriamanitra mihitsy ianao sonia fa tsy azo foanana io. Ho anareo izay mitandrina an'azy ny dikan'izany. Mazava izany fa raha mitandrina didy folo ianao dia Yahoshua mihitsy no milaza fa dia tsy maintsy ataonao ny fisoronana. Naninona nefa ianao tsy nanao fisorohana fa ilay zanak'Andriamanitra sampona be avy any sa tsy izy fa noforomporoninareo avy any ary Andriamanitra tsy izy fa tena sampy inona natsofokonareo tao? Tsy fametavetana an'i Dada Yavah mihitsy ve ity nataonareo ity? Tena miantsy ady amin'io Andriamanitr'i Abrahama io mihitsy nareo rehetra rehetra miantsy ady nareo tena izy ka zay nge ilay hoe miomàna e! Ao amin'ny teny anglisy hoe get ready izany hoe soyez prêt. Miomàna ianao fa tsy maintsy mankany amin'ny helo ny olona mpandika lalàna. Ianao izao dia nandika lalàna mihitsy ianao. Fisorohana hatrany dia nibatainao avy any ny esorinao dia natsofoka anao tao ny Jesosinao sy ny Jesoanao, Jesus Jesus-nao. Iza no nampanao anao an'izany izy? Tsy tianareo mihitsy mihaino an'i Elia satria mahitsy be ny tenin'i Elia, fa ny tenin'i Elia manaraka anareo mandra-pahatapitry ny fofony anareo. Eny fa na hiala any aza ianao dia eo mihitsy ny tenin'i Elia, hiverina amin'ny sofinao ny tenin'i Elia. Ahoana ity teny ity androany? Tsy ho afaka amin'io tenin'i Elia io izany nareo. Fa Elias Yehosua anankiray izany. Fa ny teny Yehosua izao averiko aminareo izao. Raha izy no tonga taty dia ohatr'izao ihany no nataony, fa io ihany no averiko aminareo. Azafady indrindra. Samia mieritreritra antsika. Inona ity zatra nataonareo ity? Ny mpitandrina didy folo moa efa teneno hoe tsy mety intsony satria maninona? Efa foana ny fisorohana. Rehefa foana ny fisorohana, tsisy fanafahana anao amin'ny fahotana intsony ianao raha miditra ao ianao. Iza nampitonatona anao miditra ao? Ray izay, satria Dada Eva miteny hoe tsy mety intsony, tsy tiako io an, foanako ny fisorohana, foanako ny tempoly an, dikan'izay tsy mahazo mipetraka amin'io intsony nareo fa tsy mety amiko intsony io. Raha mipetraka ao anatin'io nareo an, dia mpanota mandrakizay nareo. Dia io tokoa nareo mpitandrina didy folo fa mpanota mandrakizay nareo. Niantra taminareo ny tenin'i Dada Eva. Mbola ni-amplifier-nareo, nohamafisinareo indray ny fahotanareo. Nesorinareo tokoa ilay fisoronana fa nampidirinareo an'i Jesosy, Jesoa, Andriamanitra ity nataonareo. Lalàna taiza nampanaonareo an'izany? Nga tsy hita voamasonareo ilay hoe tsy azo anampiana dia tsy azo anesorana? Ary namafisin'ilay Zanak'Andriamanitra hoe tsy azo rofoanana ny teny eo. Raha mitandrina an'io dia tandremo izy rehetra rehetra. Ary rehefa hiala an'io hialana izy rehetra rehetra. Izay indray izy mety a. Tahaka ny ato amin'i Yehosua. Izay moa tsy azo tsy miditra amin'io izany. Ny anay lalànan'i Yehosua no arahanay. Izay tsy miaraka amin'ny didy folo izany. Io rehefa niravahan'i Yehosua tamin'ny hazo fijaliana. Efa nomeko anareo ny fanaporofoana. Nomeko anareo ny démonstration. Fa nareo tsy mino, araka ilay tenin'Andriamanitra hoe ny osa sy ny tsy mino, ianareo nge izany tsy mino izany e, ianareo mpiantso Jesosy Jesoa, Jesus Jesus, nareo izany tsy mino izany. Ianareo io voalazan'ny tenin'Andriamanitra io. Tsy mety ninoanareo daholo ny teny nampianarin'i Elia rehetra rehetra. Nefa dia teny marina no nomena anao. Ka nareo mino? Ianareo nge tratran'io teny io, ny osa sy ny tsy mino, ianao izany. Tsy mino ny hoe diso io Andriamanitra anao io. Tsy mino hoe fa mpanota foana ange ianao. Nga anao mety mino an'izany? Zany atao hoe voapetaky ny vy mamay ny sainao. Ny aza mba maty e! Hoy ny teny alika hoe miomàna e! Ny aza mba maty ianao fa any amin'ny helo. Fandikan-dalàna mahatsiravina no nataonao. Mihoa-papana mihitsy ny fandikan-dalàna. Zay. Raha hitodika indray aho amin'ny eritreritra ny fandikan-dalàna nataonareo dia efa Betsaka mihitsy e! Ao ny Andriamanitra Trinite nataonareo. Ao ny Andriamanitra Monotheisme nampianarinareo. Zany zao dia mariky ny mampanota anareo daholo zany. Hatrany amin'ny batisa nataonareo. Ny batisa nataonareo amin'ny anaran'i Jesosy na ny anaran'i Jesozy nareo tany. Iny aloha dia efa Andriamanitra efa fausse marque efa tsy izy iny. Efa mpanota daholo izay niaraka taminy fa nataonareo foana ary tsy te lala mihitsy nareo e! Olona mpanota no nampiantra an'izany hoe tao amin'ny anaran'i Jesosy dia nanao tokoa. Diso indray hono ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Izay no tonga nampiantra farany teo hoe raha ny anaran'ny Ray aloha dia Yaiavah marina izay. Ary ny anaran'i Yehosua dia Yehosua marina izay. Ary omeo anay ny anaran'ny Fanahy Masina fa misy un million nge ry zareo. Dia firy iza amin'ireo anarana Fanahy Masina un million ireny no raisinao izany? Iza amin'ireo? Zara nanome anareo santione mihitsy ny atao hoe fanahy fitsarana, fanahy masina, fanahy fandringanana, fanahy masina, fanahy ny fanatanterahana, mbola fanahy masina, ary ny fanahy masina nirahana anatin'ny olona, fanahy masina daholo izany. Amileo ny isan'ireo. Iza amin'ireo no raisinao ny anaran'ireo izany? Mba omeo kely ny valiny aho iza amin'ireo no raisinao? Hitanao izany ny tsy fi tsy fanta tsy fahafantaranao n'inon'inona. La le asan'Andriamanitra no tiana tenena amin'iny hoe ity ny asan'Andriamanitra. Efa nanao ny asany Dada Yavah. Zay le manaova batisa azy amin'ny anaran'ny Ray. Efa niasa ny Ray ny dikan'izay. Manaova batisa azy amin'ny anaran'ny Zanaka. Satria efa niasa ny Zanaka. Ary manaova batisa azy amin'ny amin'ny anaran'ny Fanahy Masina satria le Fanahy Masina koa miasa ao. Avy any amin'i Dada Yavah daholo izany sary izany. Fa tsy akory hoe tadiavinao ny anaran'ireo dia ataonao an'izany daholo ny olona rehetra, tsy izay mihitsy ilay izy. Fa manaova batisa azy ho amin'ny anaran'ireto. Izay. Ka raha manana ny anarany ray dia manana anarana ny zanaka, ary ny Fanahy Masina misy un million ny isan'ireo e. Ny anaran'ireo be dia be, dia ahoana? Hitanao izany tsy mampitombina an'izy. Izany izao dia efa fahotana nataonao daholo izany. Ary izay no tonga nanteny hoe, Matoa Yehosua miteny hoe, Ary manaova batisa azy ao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Lalàna anie izany e! Ahoana no mbola hasarahinao mandika an'izany teny izany? Ary rehefa novainao ny lalànan'ny batisa, dia efa mpanota ianao. Izay no tonga nanteny hoe, Nareo samy mpanota ange ahoana no an'io sary sary ratsy io e? Ny Andriamanitrareo efa mpanota, avy any amin'ny devoly. Ianareo mpanota. Dia ilay tenin'ny Andriamanitra efa tsy izy avy any, ny tenin'ilay ilay mpitondra fivavahana efa diso mpanota avy any, ino no arahanareo? Samy mpanota miara-mifampiteny, miara-mifampitantana, ohatran'ny hoe jamba miara-mifampitantana any an-kady ny fiafarany. Izany ange no ataonareo e! Ilay mpitarika mpanota, mamoaka teny tsy izy ilay mpanota, ino no arahanareo? Ianao tonga hanao fanazavana hoe, iza milaza aminareo fa marina ny trinite? Efa nomeko iny fampianarana iny. Iza milaza aminareo fa marina ny monothéisme? Efa nomeko iny fampianarana iny. Samy fampianarana diso daholo izany. Samia mieritreritra ny dikan'izay. Andriamanitra tena miteny anareo mihitsy hoe, mahaiza mandinika tsara. Ary mahaiza mamantatra ny lalan-kaleha. Fantaro ny tokony hataonareo. Aoka tsy hanao kitoatoa mihitsy intsony fa tena handinika ny tokony hatao amin'izay. Aoka tena hamantatra ny tokony atao amin'izay fa tsy hanaonao foana amin'izay an! Aza manaiky ho vonoin'ny olona any amin'ny helo ianao fa tena tsy mahazo mety saina ange hoa ny olona tsy masina e! Izay ny antony tonga nanome fanaporofoanao tahaka an'izao. Farany, raha mitodika manokana ho an'izay rehetra ato amin'ny Ehosoa sy an'ireo ato amin'ny Ehosoa, fady indrindra ny manohitra an'izany atao hoe tenin'i Elia izany. Na manambany an'izany. Lalàna avy hatrany fitsarana anareo no omeko anareo fa raha vao izany mihitsy no voatohitrinareo izany teny izany. Fanambaniana an'i Yehosoa mivantana izany. Fanambaniana an'i Dada Yavah mivantana izany. Tsy nahafantatra an'izany Dada Yavah izany nareo raha tsy teo i Elia. Tsy nahafantatra an'izany Yehosoa izany nareo raha tsy teo i Elia. Tian'i Dada Yavah sy Yehosoa azy ny dikan'izay matoa nomeny fahefana hiteny ny momba azy. Izay ny dikan'izay. Ao amin'ny bokinareo ao aza rehetra amin'ny Hebreo toko faha Hebreo Hebreo firy moa izy iny? Hebreo tsy tadidiko kely hoe maneke ny mpitondra anareo dia manoava azy. Hebreo firy? 13 17. Hain'ny rova tsy enjery mihitsy izy satria nahavoa azy angamba io dia. Humm ndao ary, Hebreo 13 17 a, vazivazy zany fa tsisy an'izany akory e. Raha ny ilazana ange indraindray mivazivazy sady e. Hebreo 13 17 Maneke ny mpitondra anareo ka manoava azy, fa izy miambina ny fananareo araka izay tokony ataon'ny olona mbola am-pahamoahana, manaova ny amin'izany amin'ny fifaliana fa tsy amin'ny fisintonana, fa tsy mahasoa anareo izany. Olombelona kely tahaka anareo ary nomena an'izany teny izany hoe ankatoavy ny mpitondra anareo fa ary ekeo izy fa izy miambina ny fananareo. Fery ihany nge tsy mba mpiambina ny fanareo fotsiny fa mitondra ny fananareo ary mitsara ny fananareo. Lehiben'ny mpitsara izany Elia izany. Any amin'ny lanitry ny lanitra. Ary efa nampianariko loatra any amin'ny toerana hitsarako azy hoe atsy anie any miandry anareo. Saingy izaho hoa tsy mitsara izay adala izany fa lasa miangatra. Efa nomen'i Yehosua atao hoe zandry izany ry zareo. Ary eo izay efa nomena sehatra amin'izany dia ny fanahy mpitsara. Izay ny antony nanomezana ireo rehetra avocat, ny hoe mpisolo vava, satria handalo fitsarana nareo. Mazava angamba izay tenin'i Elia izay, Raha asaontsika Rasamitainao soa ny hariva vatsika. Misaotra betsaka Dada Malay avy any amin'izany teny izany. Fa teny nomenao izany hatonga saina ny retraretra. Hiverenan'ny fisainan'ny retraretra ho any aminao marina ka tsisy hihatsaravelatsihy eo anatrehanao. Na hamitaka ny tenany eo anatrehanao. Fa ny tena fitiavana marina tokoa dia tena amin'ny lafiny retraretra fa tsy akory hoe amin'ny anankiray ihany. Dada Iavah malala ô. Ny angatahako aminao dia hamerina ny sainy izay mbola may miverina any aminao ny sainy. Hamantatra mihitsy ny hoe izany fahamaliana ny fitiavana izany dia tsy misy hoe ary amin'ny sehatra ary marina tokoa fa tena amin'ny sehatra rehetra rehetra izany. Marina izany teninao izany. Ampianaro izany Dada Yavah ho any amin'ny fony sy ny sain'ny tsirairay avy. Indrindra ho an'izay rehetra miady mafy ho tonga any amin'ny lantilanty ho any aminao, mba tsy hisy intsony ny handringa eny am-pandehanana fa tena hay hamaly tsara eo anatrehanao. Hampiseho ilay tena fitiavana anao. Ary ho an'izay rehetra voalahatra ho any amin'ny lantilanty, ho any amin'ny fiainana mandrakizay, ampidiro haingana Dada Yavah. Dia ireo izay tsy mba namaly anao na nanohitra anao, fa raha vao naheno ka resy lahatra dia ampidiro haingana izy Dada Yavah. Voninahitra ho anao mandrakizay. Misaotra betsaka Dada Malia fa amin'ny anaranao Yahoshuah. Aleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra Sahontenao soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana ho amin'ny manaraka indray. Mandra-pihaona mandra-piresaka veloma daholo aza.